nampiditra fitaovam-piadiana mahery vaika eto Madagasikara ary anisan'izany Andriamatoa Mamy Ravatomanga. Ankehitriny nomeny lalàna anay eto amin'ny vondrokely fiarovana sy ny filaminana ny FDS no misava ny trano izay ahihina nitobian'izany fitaovana mahery vaika izany. Etsy an-daniny milaza avy hatrany ny vondrokely fiarovana sy ny filaminana ny FDS fa raha misy olona navondron'olona na iza tsy ankanavaka na olom-boafidy na olom-boatendry na sivily na miaramila ka mikasa sy mitetika anakorotana na hanoitoina ny filaminam-bahoaka sy ny fandriam-pahalemana dia handray ny andraiky ny mifanaraka amin'ny lalàna avy hatrany ny FDS. Fahatelo, akoatr'izay anatin'ny fety Noely sy faran'ny taona ny vahoaka malagasy manana ny tetika rehetra hampanjakana ny fahalemana sy ny filaminana ny FDS. Ahafahany rehetra manao krismasy sambatra sy hitsena ny taom-baovao ampifaliana. Mifanometanana amin'ny vahoaka eny fotony ary mba hanana ny fandriam-pahalemana maharitra ny FDS. Fahaefatra, manararaotra miarahaba ankafaliana antsika malagasy manontolo na eto an-toerana ny any ivelany ny vondrokely fiarovana sy ny filaminana noho izao fety Noely sy ny faran'ny taona izay manomboka ho tsidiantsika ary sahan'ny FDS andraikitra manomboka amin'ity anio ity. Ny tompo manakariam-pahasoavany ny hitahintsika rehetra sy ankanavaka samy hotahiny na antsaha na tanàna. Sotra ndritra tompo. Tamin'ny 2024 mbola candidat Andriamatoa Rajoelina dia nisy an'ilay hoe fampidirana fitaovam-piadiana zay naseho ofisialy natolotra raha toa hoe fepitaona zany tsy afaka nanao an'ilay hoe fampidirana Andriamatoa Rajoelina fa tamin'izy mbola candidat mbola tsy filoham-panjakana nefa nanao an'izay tena tsisy nisy vorona parlementaire ihany nisy hoe fanadidina parlementaire fa nenina nikopina dia ankehitriny zany aty amin'ny volomboasary lasa ohatrany hoe tena mahitaka mahay mitsongoloka mahay mitsikera vao fiona dia efa hoe mila an'izao mila ampesement sy ny sisa fa taloha tena nenina nikopina reo hoe karazana fandikan-dalàna tena avo lenta maro samihafa eny na tamin'ny faraparanteo raha nisy an'ilay tery an-dakana ohatra hoe fanagonana sivily hofanina hitam-piadiana zany hoe vao hoe resaka hoe fa sivily atao mitazona fiadiana dia efa tafiditra anatin'ilay hoe fandikan-dalàna sy fananganana milisy fa tsy nisy nasany tena tsy nisy nasany kofoka fa amin'izao fotoana izao zany dia mandeha nydingana sy ny kajikajy maro samihafa entina anozongozona na ilay fitondram-panjakana na izany na zany koa tsy rehefa misy koa tsy mety dia tenentsika foana hoe misy fomba fiasa ohatrany somary tsy dia mahomby ve any anaty serasera ohatra ny mpitondra tenan'ny gouvernemanta ohatrany hoe sady mandray ato sy mandray aroa fa tsy eto ao amin'ny fiadidinan'ny repoblika ohatrany mbola tsy misy hoe talehan'ny serasera dia zay ilay endrika anankiray manosy azo eritreretina tokony fahalomanana izay hoe fahabangana kely na tsy na indro kely eo amin'ny lafin'ny serasera zay satria ny vahoaka nge line ary tsapa zany tato aminatin'ity fotoana fo zay miditra lalina ao anatin'ny raharaha-pirenena sarotiny indrindra ireo tanora hitantsika fotsiny farany herinandro teo ny disadisa eo amin'ny resaka zen X zen Y zen Z izay mampifanolana satria misy ny milaza fa hoe misy zen Z zen X Y sandoka izay mibovipoitra any amin'ny faritra fitovinany iny any amin'ny faritra sava iny ny atandrenivohitra koa milaza fa manana zay atao hoe zen X Z Y zay eo zany zao no ahitana taratra hoe manomboka miditra ao anatin'le sehatra manara-maso
ny fiainam-pirenena ny tanora reo jeune zany reo génération zany ataontsika hoe taranaka telo mifandimby resaka moanao teo resaka fifandraisana raisam-pirenena voafarany herinandro teo ane ny sabotsy lasa teo raha tsy diso tamin'ny 17 volana novambra no nandraisan'ny filohan'ny filohampanjakana teny amin'ny lapam-panjakana iavoloha ireo délégation mafonja avy amin'ny vondrona firenena mikambana sy miaraka tamin'ny vondrony Afrika vondrona afrikanina zany izay fionana lehibe tokoa izy io satria andinihana manokana ny mitoetra raha misy am'izao fitondrana fanavozana zao nitondrandrareo ihany koa dinika manokana mananjanja mikasika ny hoe ahafahana manampy mamatsy vola ity fitondrana fanavozana ity mba hatateraka le fanavozana neritreretina amin'ny alalan'ny PNUD ohatra ndresana tao anatin'izay ka raha resaka fitsidiana na fionana amina firenena zany no entina haminganana na anakianana ny fitondram-panjakana amiko diso fiantefa izay zavatra izay itsika zany aloha hatreto na nytany aloha raha de tsy afaka nanilika mihitsy ny fikambanana resam-pirenena indrindra moka izao mandalo fotoatsaratra roa volana mihitsika de ho fotoanana tsy iona amina iza na iza zay anatin'le fionana zany ny olana hatreto fa hoe inona ny tanjon'le fionana ary zay le ilaina ny tenendra tokony fahamanana teo any amin'ny lafiny serasera mila mazava tsara satria lasa ny olona indray ny mpanohitra indray ny lasa manao communication na serasera vilana am'le fionana de reny no vokany ka mino fa amin'ny lafiny indray mety misy hoe fionana stratégique sy somary secret fa naizana zany tokony isy ihany mba tsy lasa hoe mihinana ambolony ny olo-pirenena raha ianatra le izy fomba fiady ihany koa amin'ny hoe politika sy géopolitika sy ny fifanarahana sy ny hoe toekarena raisam-pirenena fomba fiadina mpitondra fanjakana na tany aloha ary misy ohatra zany hoe any amin'ny firenena mikambana ohatra na miona na mpamatsy vola lehibe de mandeha ny karazana hoe andeha ho any amin'ny sinoa zay rehefa tsy anao nareo zany nisany hoe mety nividianana fiaramonidina o raha tany amin'ilay fanjakana tany aloha izay hoe nentina nanongana-panjakana moa tamin'izany tena hoe ao anaty négociation de mandeha ny ampidiniana de rehefa tsy amiana reo zay mila mitondra vokatra ny amin'ny firenenay mila manao tatitra amin'ny vahoakanay rehefa tsy amy voly zay de aloha zay de ho any Chine ndray ary miakabola ohatra rehefa miandranay sinoana efa miandranay japonais rehefa tsy mandeha tsy mameny ary amin'ny firene kafa tsy afa misaraka mihitsika tokony fahamanana dania ity zao fitondrana zao ny amin'ny hoe fifandraisana amin'ny andro velona satria zao am'ty anio tika hatramin'ny fahavolana hatramin'ny 9 volana Desambra any Doha Qatar zany de Madagasikara mandray amin'ilay fionana fivoriana lehibe faraka amby folo amin'ny firenena mikambana amin'ny fifanarahana miady amin'ny kolikoly ary sika de manana solotena amin'ny alalan'ny ramatoa ministra Ndrarambahiny i Christine Razanamasoa no isolo atsika izany rehetra zany akory tsy midika hoe andeha anao business araka ny fieritreretan'ny mpanohitra azy hoe business reny iketriky reny mavesatra be mivalizy izay manahirana any mieritreretra le faneho-kevitra inona ny ao anatin'ny valizy mavesatra be iny lasa tonga lasa ataotsika hoe lasa tranquille lanjaza le izy satria raha mandre le tatra zany zao hoe niainga tamin'ny telo sasany maraina de izy ahoana moa zany no afana zay miaro be fatantsika laizana zany mila mangarara ihany koa izany hita hoe nitondra valizy de nisan'izao fa matory any zavatra reny nivoaka sy miparitaka tara lay serasera sy fanazavana ofisialy de samy mandrirotra am'izay tia ny tondrana anazy eo de nany anaty n'lay hoe fanohanana politika sy ny hoe mahasarotana amin'ilay tolona ary misy ny hoe manao politika mivoaka miditra hoe androany manohana de rapitso tsy manohana de rapitso tsy manohana de androany manohana de lasa famahofoany ao anatiny ka zay le hoe mila manapirofo amin'ny lafiny anankiray an'ilay hoe mangarahara sy ny fanavozana ary mila manafaingana ny fomba fiasa ao anatina toetra rasy fiezahana manozongozona fitondrana ataon'le hoe tsy maty voalavakibo satria na tiana na tsy tiana de tena mandeha ny hoe fomba rehetra ahoana no tsisy aza foronina tsy misy aza ozy izy minisy mpanjakana am'sahana fanavozana ramatoa Ianitra Razafimanantsoa tany teo amin'le fivoriana fikanan-doha-pirenena teny CCI hoe isika ozy izy de anatin'ny vanim-potoanany fanavozana anarina de ny misy tena anankiray farany ary amono afo asa raha tsika aritra zay teny zay amono afo ino le afo vonoana satria efa tsinjo meloha fa tsy maintsy isy
ny fingapingana maro samihafa zay raha fahazahoana an'iny a hoe amono afo izy zany hoe tsy mora ny tongavana am'izay fanavozana zay ary misy vondron'olona misy antoko tsy makasitraka mihitsy hiditra ao anatin'io rafitra vaovao rafitra ny fanavozana io satria anisan'ny anankiray mety hamotika anadio tsikelikely eo amin'ny resaka kolikoly izany fanavozana tiana atsangana eto amin'ny firenena izany ka tsy mahagaga raha misy ny feo misy fitsanganana antoko tapoka manohitra ny lamima zay apetraky ny fitondrana am'izao fotoana izao izay voafetra ihany nefa tsiratsiratsaratra jabora manify mahafinaritra nyresaka renidinika anko betsaka eo anasananao zany rehefa aveo mbola mandana eo amin'ny 2 minitra eo tsika ry zala amin'ny zavatra rehetra mbola tsy fampiresana satria maro ny dinika maro ny tafa ny rano any ko niakatra ny lalana moa etsendany fa zao araka le hoe fanavosana tsy vita zao de zao kosa misy olona miteny mantsy ato hoe fahoana ihany tsy de ohatra ny mahatsiaro an'le dokam-barotra io any nytranondrava tsy vetivety kely de mitsangana ihany ko satria misy an'le dokam-barotra ny classe tery zay to izy efa hoana ihany de efa ngavo maro ve anao nandangananina de vitanao andro azyady ohatra mba somary mampindao ndray aprisika an'reto bien reto tsika hoe andomba somary afokely hoe miaritra kely kaizy de 17-5 fa tena za mahita le izy zala kosa milafonay a be lehibe le bangana velan'le zavatra teo aloha tsy maintsy mezaka manarina indrindra ho an'reto le andao ifanoana aloha vetivety kely fosa andao mody ifanoana aloha to hoe mody ifanoana de aveo zatra ihany rehefa aveo aveo tsika mianatra indray aveo a tena manoana satria tsy moramora le banga be a izay hoentiny izy efatra am'raha lamotra laminy zao aloha ny tsara jerena tsara ity fitondrana mandala ataoko hoe mandala satria tsy aritsy anatin'ny roa taona tsy tiano antenaitsika ny fanavozana tsy tiano antenaitsika ny fandrovana fa ity fitondrana tiano hitondra makany amin'ny fandrovana samy hafa zay hitondra lasitra sy rafitra makany matongavana am'izay ny repoblika fahadimy zay mitsangana eo no manatanteraka izay rafitry ny fanovana zay fa ity fitondrana am'joro ty de mamolavolana zay rafitra zay ka raha izao tsika de mananteny ay zazajeo ny rambe anatananarivo mandeha anao mila jetski mandeha any io kongetany misy le fanabeazany raha mahita zao tsika tambajoro tena misy le garabana le tsy reny reo mandora am' tsy lany mihitsy zany de aveo tsika ihany no menimenina rehefa aveo menimenina tsika satria makasy fivoahandrana ary io tsy hatram'izay fa le toetsaina koa zany ny tena isika zao zany ny tena rafitra voalohany ny rafitra voalohany mila miova de ny olombelona tsirairay avy mihitsy aloha fa tsy président Mikael tsy ministre tsy olo-bavam-bahoaka fa tena izao seanao manao ahoana ny fitandrovantsika an'izay fahadiovana izay hiditra amin'ny fahavaratra ary tsapa tamin'ity izy mirahalahy fa somary betsaka ny rotsakorana mafimafy mihitsy ary mafy ny rotsakorana tsy tahaka an'izay tamin'ny seho tamin'ny taona lasa ka lasa avy roa eny avy folo eny aza ny fahavoazana am'izao fotoana zao indrindra nao eto amin'ny renivohitra raha mitaha tamin'ny taona lasa satria ny fako tamin'ny taona lasa mbola tsy afaka miampy ny fako tena fako le fako tena fako miampy ny fako 20 sy 2 arivo ny orana ny en'ny tombo mazava loatra rova orana kely nataotsika hoe 10 minitra 10 minitra de fa tsy afaka ny fiara tsy afaka moto ny vehivavy manainga pataloha izy io zany le hoe nahazo roatra ny vehivavy ny taninarivo sady manasa feno no manainga zipo no tsy fatsaka zay fanapiavako tsika zala asa raha tsikaritra tamin'ny farany herinandro iny koa nanao etsika ry zareo amin'ny polisy pirenena sy ny polisy municipaly resaka tamin'ny lalamby zany fanadiovan'iny de misy sarina laina mihitsy moa fa lasa fanahazan-damba ny sisin'ny lalamby zay tena mampidosa raha tsofin'ny rivotry reny lamby reny ka miditra anaty kodiarana sy any masinina any de teraka zava-doza zay misy ihany koa le fanimbana ny arofanina zay napetraka tamin'izy reny izay mahagaga le toetsaina tena mila ovaina hoe zavatra tsara mipetraka de misy miny manimba fotsiny ary entitra ny ao anivon'ny polisy pirenena isambotra an'ireny olona ireny ary tsika ihany koa aza miandro samborona ny fanentanana atao zany de hoe andao tsy ezaka hoe obedesina
andao tsy ezaka hoe bedesina satria samy olon-dehibe ary mampalahelo ia mahita an'le olona miditra anatina toerana fitazomana ren'le hoe cellule reny misy miandry reny mpianakaviana ray mpianaka be dehibe atao arina atao ivelany inananananio ohatra nanompa fitany filaminana kely fotsiny ohatrany kely fotsiny de ao voatazona 420 rao de ny tena moa mandalo de ama ray aman-zay moa zany tanàna eny mba ray aman-dreny kely de mfahoana raha sefana fa voe fa namana io de eo izy manazava hoe zao neny ato de io za hoe aza miandry be desina marina ny teneny zokoromy teo maranantsika azy a aza miandry be desina tsika fa isika aloha no mibediny tenantsika voalohany za zao nina voanina tsy voany nina le tsy fa tena nataoko aposy le voany de gaga nytao atrany inona doatra reo aposinao reo de reo ny zavatra nohaniko fa metiko moto satria fantatry fa raha iza manao azy de anao ihany ko ny olona eo akaikiko satria mahita nanao an'le izy de eo le toetsaina mila miova zany fa manairana be metrehtra hoe olona avany gasy a avy any ivelany a tsy ariny any amin'ny aéroport ivelany le fonona bambosy fonona chocolat fa rehefa tonga etsy amin'ny aéroport tsika etsy izy voavoaka de ariny le fonona chocolat zany zany ivelany any Chine ohatra olona rainge nanomboan'ny fivoarany Chine amin'ny resaka fahadiovana sy ny filaminany nanome modely izy hoe ity sakafoko ty tsy ariko eny an-dalana fa ataoko anaty sachet de rehefa tonga eny amin'ny tabapako de ariko de niapitapita io zavatra io hitany olona lasa anatra io niainga avy tao atokantrano io niapita makeo amin'ny fiarahamonina io lasa niainana lasa fahazaran'ny mponina ka raha ohatra tiatsika ny tonga am'izay hoe fanabeazana mirindra sy fahombiazana zay a de mila isika mihitsy aloha no miova rehefa miova ny aotrany tata sineny de miova ihany koa ny tokantrano miova ihany koa ny fokotany miova ihany koa mila miova raha te anova mila miova ndao naraka andeto fiaraha-miasa samy hafa reto aloha tsika de toy zany